Lafomba vao makasika ny fampianarana ambony kosa indray hinana mafy ny etsika fitakina ny famoahana ny Berija Ravelomanantsoa ny namandrika ho anivon'ny CGUM ka nandefa fitarainana teny anivon'ireo maso ivovahiny. Eo ihany koa ny avy amin'ny sampan'ny firenena mikambana ny FFM ary ny FFKM. Voalaza ao anatin'ity fitarainana reto mpianatra ity moa fa misy ny zofototra telo tsy voaja atao anatin'ny fisamborana ny mpitarika ny fihetsiketsehan'ny mpianatra teny amin'ny oniversite. Raha nangataka famoahana vonjimaika azy ny mpiaro-n'ny Berija Ravelomanantsoa, filoha nasionalin'ny CGUM na comité des jeunes universitaires de Madagascar, dia nilava ny fitsarana izany ary naverina any amin'ny fonjan'ny tsefa i Berija. Nanamafy ny hetsika amin'ny fangatahana famoahana azy ireo mpikambana ao amin'ny CGUM ka nametraka fitarainana teny anivon'ireo masovoan'ny firenena vahiny, ny FFM, ny FFKM ary ny firaisamonim-pirenena izy ireo, nanomboka tamin'ny latsinainy teo ka hatramin'ny androany. Voarakitra amin'izany fitarainana izany ny filazana fa zofototra telo ny tsy voaja mikasika ny raharaha Berija, dia ny fahalalana amin'ny teny na ny liberté d'expression, ny zoma olona na ny droit de l'homme ary ny fanitsakitsahana ny franchise universitaire. Rapitso moa ny voaka andidim-pitsarana mikasika ny Berija Ravelomanantsoa ary nitodika manokana tamin'ireo mpitsara ny mpianatra. Hita izay fa mpitsara mahay mahitsy ary marina zareo ka mino marimarina izay fa hamoaka ny tena didy a ary tena didy a mifanaraka amin'ny marina le izy. Ny fianakaviany Berija dia mbola nanamafy fa tsy mitsahany omby ny aretina mahazo azy ary tsy nisy hatreto ny fitsaboana nataon'ny fitondram-panjakana azy. Ary izany izany no ampitaiko eto hoe mba havoary reny zanako fa tsy misy zavatra tokony hitazomana azy any amponja any tsy afa izay fonja taizany olona izay farany nanao heloka nefa ny zanako tsy nanao heloka kriminela izany fa fangatahana tsotra no nataony. Iaraentana ho fanohanana ny Berija moa ny mpianatra avy amin'ny CGUM rapitso eny amin'ny tribunaly anosy.